Zala tsy mahavita magnano mangalangalan-kotry am raha tô hoe resaka fandomiagna tany fô anaovako toziky ary faux ongle anahy tsy radiky am raha magnanto. Tana igny! Alaina avy gauche izy mandeha droite mandeha tô. Zala tsy mahavita tô ary za tô niany maty ny angovavin'i Léopold. Miamako ranoniviny. Tsy nahefa e. Igny izy vo mandeha. Ah! Lefaka ankotry toy e. Eh tsy angalako faux ongle anahy. Za endrika agnantso Léopold feky namako tsompogno izy tô moa. Tô niany tsy vita tselatsela. Oa Léopold! Oa Léopold! Ino antsoantsonà tô Blandine zaho marikitry anao aketo. Halako anao io. Tsy hitanao ndraiky boka raha atako akato na fa magnigny igny e. Za ze fa reraka dia hongotro mandeha firy kilomètre tao pelapesaka fô andaforoza lah tanagnanay ato eh! Oh! Nanakory mozy toy ato? Mpanasaka ino mozy to? Za ko ny raha ningovavy nantsompogno ankorotro tô eh olo fa handoko tsy afako tô ampiro zaho eh za niany matindre. Aza! Ino moa tsy afahanao ankotry e? Olo jiaby mandeha mikotro mitsompogno ankotry tsy ary magnanjany? Mbô hitanà moa tagnana misy faux ongle hitako akory angalan-kotry ary tô rô tsy angalako faux ongle anah eh. Ino ampiasaina ka ireo ino araben'olo fa maty re re ko raha fa angofon'olo fa maty hitanay. Tô tsy angofon'olo fa maty zegny eh hitanà tsy azoko i. Kay tsy tsy manakory kena ko mambory ô a. Maha zegny rô ny ialahy oe za niany za niany nanagna amin'ny angovavinah tô tsy afako e mbola Zakao edy hoanina fa fa na io olona baraka. tany e na baraka amizany ary nanakory nangalana le tv igny. Eh eh raha tsotra hely no angalako azy izy Hitanao koa nakory? koa kihinaboko ata. Wa alefa ka. Maty za. Koa tsy magnaniboka tsy mipetaka amin'ny tagnana aleoko magnanigny aleoko magnanigny aleoko magnanigny tsy azo. Boka valy, boka ny ranon'ivy e. Io tsy hitandre aloha hoe ampiza. Apla. Mpanara-tanao io. Boka ny rano. Hum. Ary le maty mantsimbava koa. Io tsy mantsigny zegny ary za rô tsy nahavita angala faux ongle atao hoe mbola ho agny.